Pejia fahatanteraka kosa nanao tatitra mikasika ny fikojakojana ny lalana eto andrenivohitra ny fonds d'entretien routier na ny fer nandritry ny taona 2024 iny. Misy fahatarana goavana ny fiatombon'ny asa rehetra mikasika ny fanamboaran-dalana raha nambaran'ireo ivotoeram-piamatsimbola momba ny fikojakojana ny lalana sy ny lalam-pirenena na ny fer izany no miolana teo amin'ny fahatarany vola izay tokony natokana ho amin'izany. Ankoatr'izay dia misy ihany koa ny fanitsihana samihafa izay natao tamin'ny maribola izay tokony nampiasaina tamin'ny fikojakojana ny lalana ho an'ny maribola 13,000 efatra ambin'ny 13,000 raha ny totalim-bidin'ny vola izay nanamboarana ny lalana izay tafiditra ao anaty laharam-pahamehana eto andrenivohitra ohatra dia mitetina 75,300 tapitrisa ariary izany. Ny tao anatin'ny telo efa taona mahery zay dia tena atao misongadina angamba dia tsy fahampian'ny resorsa nafahantsika nanao miasa fana fikarakarana ny lalana. Ino moa nanomokatra any amin'ny taona raika ambin'ny folo sy roa arivo dia tsy tena nanomaraka ny tokony izy tsony ny fampidirin'ny vola. Manana olana zany ny kompanie petroliera dia tsy araka ny tokony izy. Na zany na tsyzany ary hitantsika ihany koa ny olana hoe vitsy dia vitsy, betsaka ny zavatra no atao hoe ny ohatra ny asa tokony ataon'ny ferona ataony zany hoe zavatra tsy tena anatin'ny mission principale nefa ny anaovana dérogation fa zay moa zany samy tompona andraikitra amin'izay rehetrarehetra. Ny taona 2024 ka hatramin'ny taona 2024 dia manodidina ny 6,700 lavitrisa ariary ny vola tsy voaloha tokony hirotsaka amin'ny fanamboarana ny lalana eto an-toerana. Tsy ampy ny famatsiam-bola ho amin'ny hetsika isan-taona amin'ny fikojakojana ny lalana ka vokany dia nisy fahatarana ny fanombohan'ny asa ho amin'izany. Tsy tratra araka izany ny tanjona tamin'ny fanamboarana ny lalana indrindra fa ny lalam-pirenena. Misy anefa ny ezaka amin'ny fitadiavana famatsiam-bola samihafa amin'ity taona ity mba tsy ho tara intsony ny asa fikojakojana ny lalana araka nambaran'ny tompon'andraikitra ao amin'ny fera hatrany.